LISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous présente. Bijouterie Pantsou, Manoul Tchanoni, l'OJT. Manoul Fidiram, Pianachamiarakam, Stylo Flair, Pitch Si Jetline. Flair, Stylo pour tous. Manoul Tchanoni, l'OJT. Monto Plus, Tiamirsi Kamalakasia. Monto Plus, Misem Tirun Maroz Saftianan. Manoul Tchanoni, l'OJT. Choupi, plaisir et sourire à partager. Manoul Tchanoni, le JT. Télamana, tu bénis. Manarani, le JT. Yarakani, extra propre. Extra propre. Topin Fahadi ou Vanga. Un caféisme, le JT. Yarakani, fromage, lavage qui rit. Sadmat, si l'on m'a pas eu tout mal. Ou Fafnare, t'as n'y a qu'un nanao. Paperline, le choix de votre succès. Telma, Safid numéro 1 Malagas, Manoul Tchawanaou. Madame la présidente, je suis en train de faire un petit acte. Niakatra ny isan'ny mpizahatany tonga tany nosibeta ao anatin'ny roa volana. Manankarena karazan-tsakafo sy vokatra i Madagasikara saingy olana ny tsy fahafehezana ny karazana nahandro. Efapolo isanjato amin'ireo vatosoa vokarina izao tontolo izao dia avy eto Madagasikara avokoa. Any ivelany nampangainy iran tomponanika tamin'ny fampiororoana nafatesan'olona 20 niseho tany an-toerana i Etazonia. Miarava tompoko lasy tompoko vavy tonga soa ato anatin'ny LJT amin'izao alina izao ary manasanao ampanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Iaraka antsika hifanolotra izay anolotra anao ny vaovao ho an'ny androany fahazadino amin'ny valora sasany alina naranao ny fandarana manokana niarahana mitafatafa tamin'ny filoha teo aloha eranjaro mampianina mikasika ny zavatra vitany tao anatiny izay fempotoana nitondrana izay fa zao aloha atao amintsika ao anatin'ny alaionina izany. Enina herinandro mialohan'ny atongavana amin'ny daty ny latsabato misy ireo kandida sy ny mpanohana azy no metraka sahady fa ho lany filoham-pirenena mandritry ny fidinina voalohany ny kandidan'izy ireo. Iray amin'ireo fitaovana inina paritaka andotoana sady ny sain'ireo mpividy ny sondage fitsapana mialoha izay miendrika fifidianana ihany kanefa raha ny tokony ho izy dia voarary eto amintsika ny famoana izany mandritry ny fampielezan-kevitra midika ho fanomanana mialoha ny sain'ny vahoaka tsy anaiky vokapifidianana izany raha toa tsy mifanojo amin'ny valiny tombana natao mialohana ny sondage matoa andahatsoratra ritra ny sampana fampilalam-baovao. Mbola ambany dia ambany tapazona internet eto amintsika ka ireo olona mipetraka antanan-dehibe ihany no mahazo izany. Raha nitatitra navoaka ny internet live stats tamin'ny taondasa aza dia 2020 amin'ireo firenena 2050 nanaovana fanadihadiana amin'ny fampiasana ny internet i Madagasikara. Raha ny tamarina taorian'ny fisondrotana kely ny taona 7.5 ihany dia 4.5 ny vahoaka malagasy no mahazo izay internet izay izany hoe 8.7 sy 7 sy iray tapitrisa. Ny vahoaka malagasy izay manodidina ny 8 tapitrisa ny isany amin'izao fotoana izao. Isarihana ny saina fotsiny ihany ireo tarehimarika ireo. Amin'izao fotoana dia betsaka ireo mandefa fitsapana mialoha
mikasika ny mety ho vokam-pifidianana ary amin'ny internet no anapariana izany matetika. Manamora kokoa ny fanapariana ny vokatra izay sondage natao izay ny fizarana izany amin'ny tambazotra isankarazany. Efa fanaony any ivelany ihany ny sondage, saingy raha ny tena fiveloman'ny orinasa mpanao izany, dia ny tontolo ny varotra ny tena ampiasana azy io. Misy an'ireo mpampiasa ny sondage amin'ny resaka politika. Ohatra, raha te hahafantatra ny lazan'ny politisiana iray, na ihany koa mety ho endriky ny vokam-pifidianana. Manana ny fitaovana rehetra ampy sy mifanaraka amin'izany ny any ivelany. Ekena, saingy tsy vitsy ihany koa anefa ny valin'ny sondage no mifanalavitra tanteraka tamin'ny vokatra tena izy, raha tsy ilaza fotsiny ny fifidianana izay ho filoham-pirenena tany Etazonia, nahitana ny Hillary Clinton teo amin'ny lohalahatra nandritra ny sondage, saingy noverezin'ny Donald Trump tany amin'ny tena vokatra. Manahirana ny fomba fifidianana ny Etazonia, ny mpifidy no nanome vato an'i Hillary, ireo mpifidy lehibe na ireo grands électeurs kosa no nandatsabato ho an'i Trump. Hitarafana ny tsy fahatomombana ny sondage hatrany anefa izany. Raha ho an'i Madagasikara dia tsy tokony ho mbola azo raisina ny sondage indrindra amin'izao ankatoky ny fifidianana izao. Ny antony dia tsotra, tsy mbola nanantsika ny teknolojia ampy amin'izany. Midadasika radio i Madagasikara ka tsy ny hevitry ny malagasy rehetra no nalaina mialoha ampiasana ao anatin'ny fitsapana na ilay hoe échantillonnage. Ambara ombienyombieny fa 80% ny malagasy dia miaina amin'ny tontolo ambanivohitra avokoa. Nakana santionany avokoa ve ireo? Milaza ireo fikambanana nanao ny sondage fa nampiasa antso antarobisy nanantona olona teny an-dalana anatanterana ny sondageny. Tahaka ny ahoana? Fitotoana hatramin'ny fitotoana, nanomboka oviana hatramin'ny oviana. Tsy tokony ho diko fanina fa mety ova manaraka ny zava-misy ny hevitry ny olona iray, mikasika ny kandida iray ihany koa. Mandritra ny fampielezan-kevitra dia voarara ny famoahana ny valin'ny sondage na ny fanadihadiana fakan-kevitra momba ny fifidianana sy mandritra ny fitaom-pifidianana araka izay voalaza ny andininy 18%. Ny adihevitra nefa dia ny hoe raha mandritra ny fitaom-pifidianana sy ao anatin'ny fampielezan-kevitra no voarara izany dia azo atao ve ny manao sondage mialohan'ny fampielezan-kevitra. Izy ireo nanaovana sondage tamin'ny fomba ahoana ary indrindra izy ilay rafitra na fikambanana manao ny sondage, iza no ambadika izy ireo, inona no asan'ny vaingana tena nataon'izy ireo, ary nanao ahoana ny fomba fiasan'izy ireo tany aloha tany. Fomba fiady avokoa ireo endrin-tserasera sy sarezahana ampidirina ao andohan'ny mpifidy amin'izao ankatoky ny fifidianana izao, hitarihana azy ireo hanao fahadisoan-kevitra. Anomanana azy ireo dieny izao fa raha izy ireo no lany dia nanaraka ny tokony ho izy ny famoahana ny vokam-pifidianana ka raha toa tsy izy ireo no lany dia tsy anaiky izay vokatra eo no izy heverina fa mifanalavitra tamin'ny valin'ny sondage sy ny hamaroan'ny olona tonga nanatrika isaky nisy fizaram-bola na fampisehoana na fanambatambazana natao. Fomba ratsy izay efa niniana napetraka akaiky indrindra tamin'ny taona 2020 nanindraindrana ny hoe premier tour de vite. Sy mba hinamelony izay ny mpividy. Aoka nefa samy tsy misy hotratra ny fahadisoan-kevitra satria ny tsiambaratelon'ny latsabato ihany no hamaritra izay ho filo tafapetraka ho an'ny 5 taona manaraka. Ny mpividy izany hoe ny vahoaka irery ihany no tompon-tsafidy farany rehefa ao anaty trano fisainana amin'ny andro fandatsaham-bato. Ny kandida alana faharoambinifolo izay efa nametrapetraka ny fahatombana ny rafitra rehetra hikarakara izay fifidianana izay mialohany ny alany teo amin'ny fitondrana nanomboka hatramin'ny fananganana governemanta iraisana. Moanaiky izay vokam-pifidianana ivoaka eo ihany koa ve ireo kandida hafa izay mihevitra sahady fa ho lany amin'ny fifidianana. Izay ny kasika n'iny fa ho any amin'ny faritra atsinanana isika eto anatin'ity sary manaraka ity hijery ny fanekeho-kevitry ny olona mikasika ny voromahery. Manosa lahy e voromahery e! Zay eto manoro voromahery. Manoro voromahery. Zay eto manoro de voromahery. Manoro voromahery 5-5. Manoro voromahery.
Maninika Madagasikara mihitsy ny fanohanana ao anatin'ny voromahery sy fanohanan'ny candidat hera-jaromampianina ao anatin'ny fidianana filoham-pirenena. Ajanontsika indreo mahakasika an'iny fa hivadika sehatra sosialintsika aorian'ny dokam-barotra ireto. Tonga soa eto amin'ny tapany faharoan'ny actuen'ny legité tsika itia voalohany tia dia tombontsika eo amin'ny vaovaoan'ny fahasalamana. Herinandro aty aoriany tatra voalohany dia namoaka tatitra mikasika ny atrangana aretina ampiasaina indray ny teo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka androany mitatitra izany amin'ny antsipirian ny fanadidiana nataony andry lalaina andry sy misa razafinjatovo ny tsikaritra voalohany dia tombo isa ireo olana noahina ho voan'ny pesta. Ny tombo raika amby roapolo ireo tranga voaraika nampiaya ho pesta teo anelanelan'ny ray aogositra ka hatramin'ny omaly efatra amby roapolo septambra raha araka ny tatitra navoaka ministeran'ny fahasalamam-bahoaka androany. Ny tombo izany raha hoarina tamin'ny tatitra nataon'izy ireo nitapaky ny volana septambra lasa teo tatitra izay naneho fa dimy folo isa ireo olona noahina ho voan'ny pesta. Ny tombo hotelo ireo noahina tany Ambalavao ka ny iray tamin'ireo ny voamarina fa voan'ny pesta. Ny tombo toraka izany koa ny tany fandriana. Ny tombo roa izay samy voamarina avokoa fa vo nahitana tranga iray vaovao ihany koa tany Ankazobe izay voamarina fa voan'ny pesta tokoa. Raha tambatra izany ny atotanisa dia olona dimy voamarina fa voan'ny pesta treto ary enina ambin'ny folo kosa ireo noahina. Ankoatra ny Ambalavao sy fandriana ary Ankazobe dia distrika fito hafa no nahitana ireo tranga mampiahiahy ireo dia ny distrika ny Ambatofinandrahana, Ambositra, Ankazobe, Arivomamo ary Morondava. Mbola namafy ihany koa ny anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fa mbola ao anatin'ny vanim-potoana amin'ny pesta isika izao ka nentanin'izy ireo ny rehetra hitandro ny fahadiovana sy anatina tobim-pahasalamana avy hatrany raha vao misy fambaratsikaritra. Pejin'ny fizahantany kosa dia isan'ny toerana mbola manintona mpizahantany eto Madagasikara iny mosy be. Ny hatsaran'ny toerana eo ihany fa manampy izany koa ny fisian'ireo hetsika iraisam-pirenena ara-kolontsaina nandalo tany toerana iandry lalaina Andriamasy ka nitafatafa tamin'ireo tompony andraikitry ny fizahantany any Nosy Be mikasika izay. Tafakatra dimy sivy folo isanjato ny fahafenoan'ireo hotely sy trano fandraisam-bahiny any Nosy Be hatramin'ny fiandohan'ny volana aogositra lasa teo ka hatramin'ny volana desambra ho avy izao raha araka ny totanisa navoaka ny ofisiparitry ny fizahantany any an-toerana. Nahitam-piakarana fitopolo isanjato izany ny volana jolay lasa teo raha ampitahina tamin'ny tondasa. Ny fisokafan'ny lanitry Nosy Be amin'izao tontolo izao sy ny fahavitany sy ranom-piaramanidina any an-toerana no tena miroborobo ny fizahantany. Izany ireo nampiditra ho isan'ny todian'ny zotra ny any Nosy Be izao ny Ethiopian Airlines sy ny vondrona Itaka izay antony lehibe nampitombony isan'ireo mpizahantany tonga any amin'ny nosy manitra. Tourisme international izany dia resahana tamin'ny tondasa izay tourisme international izay voatonga avy any an-dafy izany tonga dia eto Nosy Be. Amin'ity taona ity izany no ny fisokafany vola anakoroireo dia mieritreritra ny azo ny 70 mihoatra zany no eritreretina. Mazava azy fa misintona mpizahatany maro ihany koa ireo hetsika ara-kolontsaina misy any Nosy Be isan'ireny ny hetsika Doni izay hiditra amin'ny 50 taona nisiny. Na dia somary nihemitra kely aza ny datiny ity hetsika ity tamin'ity taona ity dia mbola manampy betsaka ny ofisiparitra hiantso ireo mpizahatany izany. Nous avons environ 450 artistes pour donner. Pas les artistes, mais artistes en groupe. Les groupes du Festival Donia, comme dans les grands festivals, ils jouent tous en live. Et ils sont entre 12, 18, voire 24 artistes en tout. Ny sabotsy lasa teo nisokatra tampoka ofisialy ny Doni tamin'ny alalan'ny karnavala lehibe izay navoriana olona naliny ary nitohy amin'ny fampisehoana iarahna amin'ireo mpanakanto any an-toerana sy mpanakanto avy eto Madagasikara sy avy any ivelany izany hanomboka rahampitso. Ankoatra ny Nosy Be dia maro amin'ireo mpandeha miala sasatra ihany koa ny fidy any Toamasina. Raha ny fanadidiana antony maro nahatonga izany misy ireo mbola tsy nahita na nandalo tany amin'ny faritra iny, misy kosa nefa ireo mandeha hijery ranomasina fotsiny ihany efa nandray fepetra amin'ny fiarovana ireo olona mpiala sasatra, ireo ny mpitandro ny filaminana na ho an'ny eny an-dalana na ho an'ny any an-toerana Rodan nomenjanahary. Miamaro anisa ireo olona miala sasatra eto Toamasina indrindra taorian'ny nahavitan'ny fanadina bakaloria taranja fotra ny herinandro lasa teo. Antony maro no manosika ireo olona mizotra aty amin'ny faritra Tsinanana. Misy ireo te hahita ranomasina, misy kosa nefa ireo izay mbola tsy nitsidika an'izany faritra Toamasina izany mihitsy.
raha ny fanazavany nomendreo mpiala sasatra. Efa mambolana maro no nanomanizy ireo izao diany izao, fa na teo ary izany nahitana fiakarany ihany ny fandaniana noho ny tamin'ny taondasa vokatry ny fiakaran'ny vidim-piainana. Satria izay avy amin'ny Antananarivo, izay avy aty mihitsy izay miteraka, tonga dia za nanana zafy kely, tonga dia mbô ohatrany hoe mbola tsy nahita ranomasina mihitsy izy, dia mbô nentina nakaty tsy mitovy tany ty ohatrany bebe le fre. Efa manomana efa ela ka miakatra ny vidim-piainana, dia miakatra ohatr'izay koa. Kaikaiky misy anay le izy, dia izay safidina ihany taty. Tsy ahitana olana ny fandehanana raha ny fanazavan'ireo mpamily. Efa nandray fepetra mifanandrify amin'izany ny mpitandro filaminana, ka to miefy azy ireo ny lalam-pirenena faharoa sy ny lalam-pirenena fahadimy amin'izao ho fijerena manokana ny dian'ireo mpandeha fialan-tsasatra ireo. Ho an'ny usager de la route efa misy point, misy natao hoe point accidentogène dia misy point criminogène. Le toerana matetika isian'ny tranga fanafiana amin'ny asa dia misy element mipetraka eo 24 heures sur 24. Ny toerana matetika isian'ny ataontsika hoe lozam-pifamoivoizana noho ny lalana ratsy a na tsy fisian'ny panneau de signalisation dia misy element manao régulation de trafic, dia misy element zany manao sécurisation na axe fotsiny, dia misy element manao police de la route fotsiny, zany hoe le misava papier. Maina tanteraka ny andro amin'ny faritra Antsinanana tato anatin'ny herinandro maromaro izao. Mbola hitohihatra amin'ny faran'ny ity volana ity izany raha ny fanazavana avy ao amin'ny sampana mpamantatra ny toetr'andro. Mbola rahantsika ao anatin'ny hoe anao mitapany faharoa ny makasika ireny fitopelatsasitra iny, fa hivadika eo amin'ny sehatra sosialy hafa itsika manan-karazan-tsakafo sy vokatra maro i Madagasikara, saingy olana ny tsy fahafehezany ny karazana nahandro. Izany no tsikaritrareo manam-pahaizana manokana momba ny sakafo eo ihany koa, nefa ny tsy fisian'ny fianarana ara-panjakana voatokana ho an'ny nahandro sy ny manodidina izay eto amintsika ho fizarana traikefa sy fifanakalozana mikasika ny tontolo nahandro sy ny manodidina, dia misy ny hetsika miompona amin'izay ho hita etsy Andavamamba amin'ity farany herinandro ity. Manazava ny andinindinin'izay ny vaovao entiny miora miaranjatovo sy misy arazavinjatovo amintsika. Betsaka ny vokatra sy ny karazana nahandro malagasy, saingy vitsy ireo olona mahafantatra izany. Samy manana ny sakafo mampiavaka azy ihany koa ireo faritra eto Madagasikara, nefa dia tovery sy tsy misy mampita izany. Isika malagasy dia manankarena vokatra amin'ny resaka sakafo a, dia mahay ihany koa tsika mikarakara an'izay sakafo izay, fa ny hitako hoe mbola tokony ampiana angambany dia ny fampafantarana ny ireo sakafo amin'ny faritra tsirairay avy, satria izao a misy ny tena mahay azy any amin'ny faritra tsirairay avy a, fa tsy fantatra ireny sakafo ireny raha tsy tonga any amin'ireny faritra ireny. Dia mety hoe ny azo atao angambany ny alliance française mety anisany afaka andray anjara amin'izay hoe ny fampafantarana ireo sakafo ny faritra tsirairay, dia ny fampianarana azy ireny koa ho an'ireo ny any sakafo ny any ivaratra ianarany any atsimo sy ny eto Antananarivo sy ohatr'izay, fa tena manan-karena isika raha ohatra ary tsika hoe mahavita boky a mirakitra andreo hoe karazan-tsakafo afaka karakaraina eto Madagasikara, dia tena mety be ny olona liana afantatra an'izay fomba fikarakarana sakafo izay, fa isika mahay. Ankoatra izay dia olana iray tsy hahafahan'ireo mpahainahandro mivelatra sy makatra kefa ihany koa, nefa ny tsy fisian'ny sekoly natokana ho an'ny nahandro izay ara-panjakana. Misy ihany ireo sekoly efa mampianatra izany eto amintsika, saingy sakana ho an'ireo tanora te handraty fianarana momba ny sakafo ny ala fosan'ny saram-pianarana hoy chef Toky. Voalohany aloha fanjakana no meko tsiny, satria izy ny tompony andraikitra voaloha, tokony izy ihany no responsable ny ecole ohatrany a, dia manao an'izay infrastructure possible, dia maivana ho azy ny impact any Malagasy. Faharoa le fomba fisainana mihitsy any lasa tsy zatra mamorona le tanora antsika. Za zao mahita hoe raha mahita nareo raha miresaka amin'ny grand hôtel rehetrarehetra tena mijalo zareo mitady mpiasa, dia nefa manaova moa sondage raha tsy be dabe ny ankizy tsisy asa. Vaholana iray nefa azahoana traikefa aingana amin'ny resaka nahandro ny hetsika ho an'ny lakozia sy ny sakafo hita etsy Andavamamba ny farany ity herinandro ity. Aritra telo andro izany ary ifanerasera mivantana ireo matihanina eo amin'ny tontolon'ny sakafo sy ny mpanjifa. Anjaton'ireo matihanina ho hita amin'ny toerana iray miainga any amin'ireo mpikarakara nahandro hatrany amin'ny mpamboly sy mpiompina andro sy mandidina ny famokarana ara-tsakafo. Hitantaratra mandritra ny hetsika ihany koa ireo karazana hain'andro malagasy amin'ny endriny rehetra.
Ankoatra izay, dia misy ihany koa ny atrikasa sy fampiratiana manodidina ny asan'ny nahandron-tsakafo sy ny fandraisam-bahiny. Manodidina ny 5,000 ireo mpitsidika andrasan'ny Alliance Française izay mpikarakara ny hetsika. Etsy ankilan'izay, manana anjara toerana ao amin'ny hetsika ihany koa ireo kojakoja sy fitaovana samihafa manodidina ny tontolo ny nahandro. Pejiny toekarena kosa dia mananika ny andeha faraikambe folo amin'izao fotoana ny fionambe toekarena aty anivon'ny Ranomasimbe andehana. Ifantohana manokana amin'ity andehan'ny faraikambin'ny folo ity ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena aty amin'ny Ranomasimbe indiana sy Afrika, fotoana ihany koa ampionana ireo mpandraharaha malagasy amin'ireo mpandraharaha vahiny. Etsika tanterahana ny 25 hatramin'ny 28 ny volana septambra ity, raha ny vaovao tanterin'i Miora Miarinjatovo sy Misy Razafinjatovo amintsika. Etsika toekarena iraisam-pirenena lehibe indrindra aty amin'ny Ranomasimbe indiana, ny FEOI na fionambe toekarena aty amin'ny Ranomasimbe indiana. Mananika ny andehan'ny faraikambe folo izany hetsika izany ankehitriny, ary eto Antananarivo no mandray ny hetsika amin'ity taona ity, ny 25, 27, 28 ity volana septambra ity. Hifantoka manokana amin'ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena aty amin'ny Ranomasimbe indiana sy Afrika no lohahevitra noraisina tamin'ity taona 8,000 ity. Satria tsy mianina fotsiny ihany hoe misy fiaraha-miasa eo amin'ny mpandraharaha eto amin'ny ivon'ny Oseana Indiana, fa mila trandrahana ihany koa ny kontinanta afrikana izay akaikily antsika, nefa misy zavatra maro afaka azo trandrahana. Zay zany no mampiavaka anankiray. Mampiavaka faharoa dia fisian'ilay panel de haut niveau izay andiniana ny olana hita eto amin'ny ivon'ny Oseana Indiana makasika ny logistika, makasika fitaterana, makasika ny hoe ahoana no afahana mba hisiny izay olana mipetraka eo amin'ireo mpandraharaha ireo amin'ny resaka logistika. Ka io panel de haut niveau io dia andraisan'ny ohatrany hoe andraisan'ny SGNC o iandrara ireo ministra avy any amin'ny firenena izay atao anatin'ny Oseana Indiana ary ministra eto Madagasikara. Mifanindry an-dalana mihitsy fionambe ity ihany koa ny foara vaotra andihan'ny fahadimy karakarain'ny CCI Antananarivo. Etsy amin'ny vilage voarandotapenaka no anatanterahana izany. Fotoana iray ampisehoana ireo vahiny ho avy eto ny vokatra sy ny mampiavaka ny malagasy. Mba hahafahana mampiseho ny hoe ohatrany ahoana ny fahaiza-manao ny fandraharaha malagasy, indrindrindra ireo fandraharaha izay tsy afaka mampiseho ny fahaiza-manao ny any ivelany, dia io izany sehatra anankiray anampiana azy ireo ampafantarana amin'ireo firenena izay mandidina antsika hoe toy izao ny vokatra efa vita eto sy mba hahafahana isin'ny fiaraha-miasa eo amin'ireo mpandraharahantsika ireo sy ireo avy any ivelany. Andray anjara amin'ity fionambe ity ihany koa ireo orinasa madinika sy salatsalany eto Analamanga sy avy any amin'ny distrika hafa, fotoana izay hahafahan'izy ireo miresaka mivantana amin'ireo mpandraharaha any ivelany ihany koa, satria anana trano heva torak'izay ihany koa ireo orinasa avy any amin'ireo firenena aty amin'ny Ranomasimbe indiana. Eo amin'ny pejiny harena kibontany kosa, vaovao mahakasika ny kibontany 17 amin'ireo vatosoa vokarina izao tontolo izao dia avy eto Madagasikara avokoa. Malagasy avokoa no mpandraharaha misana ny fitrandrahana izany eto amintsika. Ezaka ataon'ny ministera misana izany ny fanatonana ny toeram-pitrandrahana ahafahana manara-maso akaiky ity sehatra asaha ity. Feno aja Ariana Stefan Rakotomalala. Valo taona ny fetra ny fahazaon-dalana mitrandraka vatosoa omen'ny ministeran'ny harena kibontany sy ny solika ireo mpitrandraka vatosoa eto Madagasikara, mpandraharaha malagasy ihany no mahazo izany eto amintsika. Any Lakaka sy Sakarano toeram-pitrandrahana vatosoa lehibe eto Madagasikara. Mba tsy ahagoragorany fitrandrahana dia nanapa-kevitra ny anangana biraompitantanan'ny harena kibontany any an-toerana ny ministera. Ny tanjona voalohany izany dia ny fanatonana tia ifotiny ao anatin'izany zany dia mba hametrahana ny resaka fitantanana amin'ny mangarara ho an'ny aty amin'ny fitondram-panjakana ary ny atao hoe fametrahana ny fanaraha-dalàna na ho an'ireo mpisitraka izany na ho an'ny vahoaka na ho an'ny mpitondra moa izany indrindrindrindra, fa ny atao hoe ny le collectivité décentralisée ireny région zany ny commune izany
misitraka sy maka n'ilay atao hoe tamberimbidy hoentina hanaovana ny asa fampandrosoana rehetra aty amin'ny ifotiny aty. De resaka frais d'administration, resaka ristourne sy redevance. Olana sedrany asa fitrandrana eto an-toerana ny tsy mbola fananana fitaovana ary fenitra afaka manodina zato isan-jato ireo vadisoa arany sy amidy eny an-tsena. Tokony vato efa voahodina na vato tahia amin'izay no exportena fa aoka mba hijanona amin'izay a ty exportationna vato bruta ity zany a, na koa hoe mba na misy ary lay izy de mba atao hoe kelikely e, fa anjarantsika malagasy no nitahian'le vato eto a, ary tokony hanana an'le traikefa amin'izay a, ary raha misy koa moa zany orinasa de atya Madagasikara koa izy mametraka ny orinasany e, mba ho asa ho an'ny malagasy. Mikarakara fora lehibe ny ministera anehona ny vokatra vita amin'ny vadisoa fa ihany koa mba ampiroboroboana ny sehatry ny fitrandrahana rena ankibon'ny tany. Ny fahatelo amby roapolo ka hatramin'ny fahafito amby roapolo oktobra ho avy izao no anaovana izany eny amin'ny Mining Business Center. Iny koa ny vadintsika amin'ny vaovao iraisam-pirenena. Nampangainy rao tomponandoka tamin'ny fampiroroana ny seho tany an-toerana i Etazonia nambarany ministry ny raharambahiny fa izy ireo no naniraka mpampiroro hanimba ny avaza ny asa fampiroroana izay nahafatesana olona efatra amby roapolo. Nitrangana asa fampiroroana tany avazy Iran ny farany herinandro lasa teo, olona efatra amby roapolo no maty ary telo amby dimampolo naratra mafy nandritry ny matso miaramila. Naratra tamin'izany avokoa na ireo miaramila nanao matso na ireo olontsotra nanatrika izany. Toerana somary lavitra ny nanaovana ny matso no nitifitra ireo mpampiroro. Telo tamin'ireo mpampiororo no maty rehefa nifandona tamin'ireo mpitandro ny filaminana. Dimy kosa no efa fantatra fa mpikamba ny takfiri. Nampangainy ministrarambahiny iranianina fa ombadiky ny fampiororona anseho i Washington. Etsikilany kosa misy ny milaza fa vondrona mpampisaraka arabo no nanao iny asa ratsy namoizanain'ny olona maro iny. Terroriste recruté, entraîné, armé et payé par un régime étranger ont attaqué. Izay ihany koa no mamarina ity tapany voalohany le JT ity a, ireto indray miandry anao amin'ny tapany faharoa. Trangam-piarahamonina iray nanamarika ny herinandro lasa teo no entina ao anatin'ny teny anglisy. Tranokala anisan'ny goavana sy lava indrindra no entina ao anatin'ny hafakely. Fantaniana napetraka ao anatin'ny hoy ianao ny hoe raha andeha hiala sasatra dia toerana na faritra izay eto Madagasikara no aleanao. Ireo rehetra ireo no miandry antsika ao anatin'ny tapany faharoa.